Mahakasika ny fanekenana natao ny Madagasikara tamin'ny Congrès Mondial de Parc andian'ny fahaenina tany Sydney, ny governemanta dia hampiatra ny tolérance zéro amin'ireo fanondranana atsokosoko ireo harena voajanahary toy ny Andriamena ary ny fitondrana ireo faritra arovana araky ny vinany Durban, vision Durban. Ny governemanta tarivo dia hanatanteraka ny fanoloana ireo tompona andraiky tsy akanavaky rehetra any amin'ny faritra iasiany fanondranana andramena tsokosoko fametrahana fitarana manokana araky ny didy hitsivolana 2011-001. Fametrahana fomba fanaraha-maso entitra amin'ny fanapahana ireo hazo sarobidy sy ny fitantanana ireo tahiry. Famererana tanindrazana ireo andramena nogiazina any ivelan'ny Madagasikara na koa fivarotana izany amin'ny fomba manara-dalàna. Noresan'ny Premier Ministra Tetsy Tsimbazaza ny amin'ny Bois de Rose ireo andramena izay giazana any ivelany nambarany fa averina eto antandrazana ireo andramena ireo nambarany ihany koa fa namafy ny fepetran'ny governemanta ny amin'ny fanenjehana ity fanondranana antsokosoko ny andramena ity amin'izao ora iresahana izao anefa any amin'iny faritry maro antsehitra iny dia fantatra fa misy andian'olona izay mikonokonona ny hamoaka na anondrana Bois de Rose andramena antsokosoko. Fantatra ihany koa fa sambo miodiody any amin'ny faritra masin'ny Sainte Marie amin'izao fotoana izao ampiakatra Bois de Rose fanatetiny. Zava-doza mihitsy no mitranga momba ity resaka Bois de Rose ity. Ankehitriny sain'ireo mpanondrana antsokosoko mihitsy no milaza fa dia misokatra amin'ny fomba ofisialy ny fanapahana sy ny fanondranana Bois de Rose mandeha any ivelany. Tahaka izao ny fitantarany iray tamin'ireo olontsotra na eno ity resaka ity any maro antsetra any fampitakely. Nambaran'ilay tena patron be mpanambola amin'ity resaka ity fa dia misokatra amin'ny fomba ofisialy ny fanondranana Bois de Rose. Olonanjato ny nety miaraka taminy izay ahitana mpitandro ny filaminana sy miaramila. Misy mpitandro ny filaminana avy aty Antananarivo manampy azy ireo mihitsy mandanja sy mampiditra ny Bois de Rose. Fiantsiana karazana fampisehoana hery mihitsy manoloana ny fanjakana misy ankehitriny izay efa nilaza ny filoha herintaona lasa izay fa iady amin'ity asan'ny jiolama herivaika ity. Tamin'ity herinandro ity efa nisy sambo iray feno Bois de Rose tazana sy hita tany akaiky ny Sainte Marie. Io dia tsy nisy olana mihitsy ny niangany sy ny nanatona ny sisytanitsika. Raha ny vaovao avy amin'ireo olontsotra ihany, tsy maintsy mbola isambo hafa ho avy anangona Bois de Rose indray ato anatin'ny andro vitsy. Mariana nefa fa sambo hafa ihany koa no efa nameny Bois de Rose tany Mananara Varatra. Mpitandro ny filaminana ihany koa no nanampy ny tompontsambo saingy ny olona nanome vaovao tamin'ny mpanao gazety indray no nahiditra amponjany maro antsetra amin'izao fotoana izao. Ny tompontany sy tsinjirena efa maty fitondrana lambamena aizindrary petsara velatsy aho. Ny tompontany sy tsisy ranakany efa maty motomitomana aizindrary petsara velatsy aho. Thank you.